Arrivage goavana ao amin'ny Brico Center Beogique. Le JT miaraka amin'ireo entana vaovao ao amin'ny Brico Center. Tistec Supreme Center, Béorirke Box 501, 4e étage. Vous présente Jereo ampilaminana le JT miaraka amin'ny Moskila. Tonidan dia miasa avy hatrany amin'ny nefinao. Ampitsikina no anaranao le JT miaraka amin'ny Tonidan. Tonidan, du tonus pour vos dents. Telma, safidiko numéro 1 malagasy manolotra ho anao. Falatrany izahay miaona amintsika rehetra mpanaraka ny Le JT tonga soa amin'ny Le JT an'izao alatsinainy faharoapolo ny volana aprily izao. Miraba ny ritataina dia mirabantsika rehetra ihany koa izay manaraka ny fampalalam-baovao amin'ny ity takariva ity. Manasanao izahay anaraka izany hatramin'ny farany indro atolotra amintsika avy hatrany ary ireo lohatenim-baovao nisongadina tamin'ity anio ity. Eo andalam-pandiniana ny momba ny famelona ny vola entin'ny senita manantanteraka ny fifidianana ben'ny tanàna sy ny mpanolo-tsainy amin'izao fotoana izao ireo mpiara-mombonantoka amin'ny Madagasikara sy ny fanjakana malagasy. Any Antsirabe kosa indray dia velotaraina manoloana ny fanorenana pilona any an-toerana ireo mponina amin'ny fokotany ny tsara saotra. Anokana andro iray mandritra ny expo taona 2024 any Milan i Madagasikara izay no nivoatra tamin'ny fionan'Andriamatoa Prime Ministre lehibe ny gouvernemanta sy ny mpandraharaha teratany italiana iray androany. Ny hoanao kosa dia antanina ny fahafantarantsika ny fiaviany ilay anarana hoe Antananarivo. Ary sary iray hita avy any amin'ny abakabaka no resantsika ao anatin'ny Insolite. Raha izao no iaraka amintsika ao anatin'ny tapany faharoa ny tena Sisony Andrenirina anolotra anao ny Actu. Manakaiky hatrany ny datin'ny fifidianana ben'ny tanàna. Efa mandinika ny momba ireo vola tsy mbola eo am-pelatana ny senita amin'ny fanantanterahana izay fifidianana ny ben'ny tanàna sy ny mpanolo-tsaina izay amin'izao fotoana miaraka amin'ireo mpiara-mombonantoka amin'ny Madagasikara na ny fanjakana amin'izao fotoana izao raha ny fanazavan'ny senita. Andaniny dia efa manomboka tsikelikely ny fanomanana rehetra. Teny amin'ny foiben'ny senita io maraina io iainany irina Ratsimbazafa sy misy Razafin-Jatovo mitatitra izay vaovao izay. Hatreto aloha dia mbola tsy ampy ny toe-bola eo am-pelatanan'ny senita entiny miatrika ny fifidianana ben'ny tanàna sy ny mpanolo-tsainy amin'ny faraka amin'ny 3 Jolay ho avy izao. Raha amin'ny fanazavan'ny senita androany dia misy ny fifampitiniana eo amin'ireo mpiara-mombonantoka amin'ny Madagasikara tahaka ny vondrona Eoropeanina sy ny fanjakana hitadiavana ny vola fanampiny amin'ny fikarakarana io fifidianana io. Misy izao androany ny fifampitiniana maritana izay tokony ho anjaran'ny fanjakana sy ireo mpiara-mombonantoka aminy. Tahaka izao ny vola ilain'ny senita amin'ny fifidianana io. 19,8 millions de dollars. Mbola manantsika zany 7,2 millions de dollars mbola tadiavina. Na dia mbola tsy ampy aza ny vola natanterahany fifidianana ben'ny tanàna sy ny mpanolo-tsaina io dia efa mizotra hantsakany sy andavany ny momba ny fikarakarana rehetra amin'izany. Efa mamarana ny fandrafetana ny lisitry ny mpifidy ohatra ny senita amin'izao fotoana. Isan'ireny ny lisy mpifidianana amin'ireo commune vaovao nakeny ny solombavam-bahoaka farany teo ireny. Tsy misy olana aloha raha izany ny fanomanana treto. Ambarantsika any zany fa ny fanomanana an'izany fifidianana zany dia mizotra hatramin'izao mizotra ara-dalàna araka ny calendrier na ny chronogramme izay nanomana ny senita azy. Hitanareo reny zao fa nandeha zany hoe fanavozana lisy mpifidianana zany efa anatin'ny famarana antsika zao tsy hoe la dia afaka amena koa zay ny taremarika mazava amin'izany famaranana ny lisy fifidianana zany. Tsika zao koa fa anatin'ny fandraisana ny atao taratasy amin'izareo pratsaka fidina zany amin'io fifidianana io. Raha ny fanazavan'ny senita hatrany dia rehefa voafaritra nisy an'ireo kandida vao atonta ny bileta tokana ho an'ireo commune tsirairay rehetra manerana ny nosy.
Mbola mahakasika izay vaovao izay hatrany dia nisy androany ny fampiofanana ho an'ireo fiarahamonim-pirenena amin'ny fomba fiatrehana sy famahana ny olana sy ny disadisa ary ny ady mialoha na mandritra ny fotoana ny fifidianana. Ilaina ny fampiofanana tahaka izao, andinihana sy fieverana mialoha ireo tranga mety iseho ahafahana mamany olana raha toa ka sanatria misy izany raha ny fanazavany ny filohan'ny senita. Rahantsika avy hatrany ary ny fanampanazavany izay entin'ny filohan'ny KMF Knoe. Zava-dehibe ho an'ny mpikarakara fifidianana sy ho an'ny mpanara-maso ny fifidianana. Misy resaka prévention anatiny ao, misy ihany koa prévention na fisorohana, fa misy koa raha tahana sanatria ka sanatria mitranga izay hoe conflit izay dia efa jerevana mialoha sahady hoe inona ny mety ho teknika afahana mitantana izay le mety ho conflit izay raha sanatrika misy. Fa mahakasika izay fifidianana izay hatrany anisan'ny fepetra takina raha ohatra hirotsaka kandida ho ben'ny tanàna na mpanolontsain'ny tanàna ny fandoavana hetra tao anatin'ny 3 taona. Manamarina izany indrindra ny taratasy avy amin'ny sampandraharany ivoketra any amin'ny toerana honena ny ilay olona ho kandida. Io taratasy io no antsoina hoe certificat de situation fiscale. No ny fahantrana tsampan'izy ireo fa mianjady amin'ny firenena nefa dia mangataka ny anafoanana io fepetra io ny antoko refondation totale de Madagascar. Angatahan'izy ireo ihany koa ny ampihenana ny antobola ho enina ariary hatramin'ny iray hetsy ariary ho an'ireo kandida rehetra. Ankoatra ny any amin'ireo tanan-dehibe ny faritany enina sy Antsirabe. Rahantsika ary ny fanampanazavana izay entin'ny filohan'ny antoko RTM. Ny antondiana ety amin'ny primature zany dia metraka taratasy fangatahana ny fanafoanana ny fandrafan'ny candidat maire 211 bis. Ny antony dia 211 bis mantsy dia natao ho an'ny olona izay miasa. Izany hoe hetra takina amin'ny olona miasa. Ka heverinay fa amin'izao fahantrana lalina mahazo ny vahoaka malagasy zao dia heverinay hoe tsy mety raha ny olona tsy hanasa. Misy azy any amin'izao fotoana izao any amin'ny faritra sasany any kere. Ka raha ny olona anatin'ny kere, ny olona tsy mananasa no hitakinao hetra dia heverinay hoe tsy mety. Ka io zany no angatanay amin'ny fitondram-panjakana hoe mba tokony foanana zany ny fandoavana ny 211 bis io ho an'ny olona izay tsy hanasa. Fa ho an'ny olona mananatonasa kosa dia heverinay tsy maninona zany raha ohatra ka takina aminy aloha maradalana ny situation fiscale. Fanresaka an'izay fifidianana izay ihany koa ny Prime Ministre lehibe ny gouvernement tarina an'io ny heviny mikasika an'Andriamatoa Marc Ravalomanana. Efa betsaka ny ezaka nataon'ny fitondram-panjakana raha ny mahakasika an'Andriamatoa Ravalomanana Marc no resahana hoy nambarany Prime Ministre lehibe ny gouvernement Jean Ravelonarivo. No amafisiny fa tokony anaraka ny lalàna velona ny tsirairay satria tantandalana sy fanjakana tsara tantana no tadiavina. Ankoatra izay dia nanome toky ihany koa ny Prime Ministre fa isy ny fifidianana kominaly amin'ity taona ity. Fanampanazavana avy hatrany. Ny situation'ny nga Ravalomanana moa hierahantsika mahita. Mbola misy ny zavatra manodidina rehetrarehetra fepetra izay tsy maintsy arahana. Tsy hanao hoe izay tiako ihany no ataoko. Izay ny maitrantsika an'ilay hoe tany tandalana dia ny angaviana zany samby heritreritra tsika tsirairay na ny an-daniny na ny ankilany amin'izay kany Andriamatoa Ravalomanana izay. Andriamatoa Prime Ministre izao zany mety hoe fanatanterahana le fifidianana isy ihany ve izy ty tsy isy fa betsaka ny olona zany miaya mikasika ny hoe avy-tany na tsy avy-tany. Tiako no milaza fa hatreto dia raikitra ny fifidianana. Matoa mandatsaka candidature ny rehetrarehetra ary matoa napetraka koa ny préfet de région izay manana andraikitra sy adidy lehibe amin'izay fifidianana zay mikasika an'ireo candidat. Avalintsika eo ny mikasika ny politika andeha ho an'ny Antsirabe indray koa sika mitohy ny fanoheran'ireo mponina ny pilôna.
mangataka ny anesorana ny pilona izay natsangany orinasy iray eo amin'ny sihatry ny fifandraisan-davitra ao amin'ny fokotanin'izy ireo ny fokon'olona ao tsarasoatra manoloana izay fanorenana pilona izay warahantsika ny andindiny izay vaovao izay tantery ny Zora Benandrasana. Miray hina amin'ny fanoerana fananganana pilona ao amin'ny fokotanin'izy ireo ny poniny Tsarasaotra hatramin'ny fiandohan'ny volana aprily no efa niteraka resabe teto Tsarasaotra ny fikasan'ny orinasa iray eo amin'ny sehatry ny fifandraisan-davitra hanangana pilona eo amin'ny ity fokotany ity. Efa nisy ny dingana tanterahin'izy ireo ny andrarana izany hatrany amboalohany ny atokely ny fametrahan'ny fototra-afitrasy io saingy ny veriny indray ary dia tafatsangana tanteraka izany tamin'ny sabotsy teo ny famory ho fanoerana ity fototra-afitrasa ity ireo fokon'olona izay milaza ny fanahin'izy ireo ny amin'ny mety vokadratsy ny fisinjany eo amin'ny fokotany. Dia misy sekoly anankitelo miorina manodidina ny pilona io misy vahoaka 703 olona eto fokotany Tsarasoatra izay mety ahazo ny vokadratsy amin'ny fijoroan'ny pilona io tompo. Ny radiation amin'io zany dia atahoranay ary misy fiantraikany amin'ny taranakay sy ny hoavinay eto rehetrarehetra io tompo. Nanao fanangonan-tsoni izy ireo ary manodidina ny 900 amin'izao fotoana izao ireo olona nanasoni ny fanoerana io pilona io. Ka izay zany dia tsy emitra mihitsy na misy be lamosina na misy be tratra ao fa fantatray dia asory io pilona io. Nisy tsy fanarahan-dalàna tamin'ny fametrahana ity pilona ity teto Tsarasaotra raha ny fanazavany ny lehiben'ny fokotany. Plaky mipetraka eo moa zany rehefa nijerena rehefa nanatona tao izahay ny larbi dia nanambara ny tompotany efa misy plaky ara-dalàna io. Rehefa nijerena ilay plaky moa zany dia misy soratra ihany hoe arrêté fa tsy misy numéro dia ny soratra ihany koa délai d'exécution 24 mois kanefa ny vita tao anatin'ny 4 andro fotsiny zany izy io. 3 andro zany na tsy fantako 24 heures araky ny teniny alina teo. Taratasy ampelantanan'izy mivady moa dia mbola tsy misy mihitsy ny any fa taratasy fahazahoana mangady fototra no any fa tsy voafaritra mazava ao hoe fototra trano ve sa fototra pilona ve. Manoloana ny fitangoronan'ny fokon'olona tamin'io sabotsy io dia tonga teny an-toerana nijery akaiky ny zava-misy ny mpitandro filaminana. Ka efa tonga teto chef nilaza tamin'ny larbi ireo nareo raha mbola hivadika andainga hoe atsatra le asa eny dia ny tena hoe atsatra ny asa dia manaiky nareo nanaiky nanaiky naniraka anazy fa efa nitenenilay ilay azanony mateneky madame président dia izy nenay ozy baiko avy any Antananarivo ka sy afaka manajanona ny tianay. Sady raha lehibe ty zako dia nitsotra fotsiny mahiraka anazy dia zao hoe ny atso anazy le olona efa vory mba tsisy ny zavatra misanga dia manatora chef district ianareo dia ajanony saika matety piseho tatoato ny fanoerana pilona teto Antsirabe raha tsy laza fa tsy niteo atsinana ny giara tamin'ny taona lasa sy nitety tsy hita maso ihany koa. Fambolizana ny Antsirabe ihany sika eo amin'ny lafiny toe-karena. Folo taona izay no nisian'ny BCMMM na ny birao miadidy ny soram-pananana momba ny arena kibon-tany tao Antsirabe saingy izao kosa vao anana trano manokana azy izy. Napetraka tamin'ny asabotsy teo moa ny vato fehizorony ny fanorenana ary isany nanatrika izany ny mpanao gazety Ndremina ny Antsirabe Zora Benandrasana. Miroso amin'ny fanapariam-pahefana ny ministera ao amin'ny fiadidinan'ny Repoblika miandraikitra ny arena kibon-tany sy ny solitany ka isan'ny nisitraka izany voalohany Antsirabe hanana birao maly eo tena ny birao miadidy ny soram-pananana momba ny arena kibon-tany eto Antsirabe afaka enim-bolana napetraka tamin'ny sabotsy lasa teo teto amin'ny fokotany Antsirabe avaratra ny vato fehizorony izany sampandraraparitra anapariam-pahefana izany. Manina ny hoe ny teto Antsirabe ny matao voalohany irahantsika malala fa voalohany hoe eto amin'ny faritra Antsirabe amin'ny lafiny ara-geolojika dia manana toetany izay mifanentana amin'ny misy ny karazam-bato vatosoa eto Madagasikara. Faharoa manaraka izany dia eto Antsirabe koa faritra Vakinankaratra zany no carrefour ionan'ny fitsinjahana avy any andrefana avy any atsimo. Raha tsy lazaina hoe avy any Morondava Malaimbany ny Anjovazo dia koa avy any Iosy Tuléar
point stratégique zany eto amin'ny faritra Vakinankaratra. Isan'ny andraikitra lehibe san'ity sampandrara ity ny fandraisana ny fangatahana sy ny fikirakirana ny atota taratasy rehetra takina amin'ny fahazon-dalana hitrandrakarena kibon'ny tany fa eo ihany koa ny fanangonana ireo saram-pitantanana sy ny fitsinjarana izany ho an'ireo vondrom-bahoaka hitsinjara-pahefana. Ny andrasany zany mba ahafahana mametsaka tsara ny rafitra ary hoe mametsaka ny lalàna satria raha tsy amin'izao toa dia raha tsaifenina zany fa betsaka ireo izay manao fitsanjana tsy ara-dalàna manao dia mahatonga ny korotana ara-tsosialy ary koa tsy misy tombontsoa ho an'ny firenena ka zay zany ny tanjona kendrena voalohany dia ametsaka le rafitra mba hitantanana koa ampianarina ny vahoaka ampianarina ireo opérateur hoe manaraka ny lalàna misy nareo zao avy amin'ny fomba anarahana azy donc rafitra hipetraka iny zany afahantsika manao an'le izy. Tanjon'ny ministera araka nambaran'ny minisitra ny hahafanohitra ho an'ny toe-karem-pirenena ny harena kibon'ny tany. Iverina kely eto Antananarivo isika mahakasika ny fandriam-pahalemana. Telo lahy efa hikoizana amin'ny alatra sy ny fanendahana ary tsy misy vahiny amin'ireo mpitandro ny filaminana no voasambotra ny farany herinandro lasa teo. I Rija, i Posto ary Jean-Claude, izy telo lahy ireo izay samy niaiky avokoa fa manendaka sy mangalatra amin'ny fomba hafakely rehefa misy ny fitohanana ny fifamoivoizana ary izay mihitsy no ataon'izy ireo anton'asa sa fivelomana. Androany moa no nandalo ny fampanoavana izy telo lahy ireo izay vao avy namita sazy roa ka hatramin'ny 5 taona nefa. Manentana ny rehetra ho mailo araka izany ireo mpitandro ny filaminana. Manana fomba fiasa hafakely zany zareo na ny tômôbila mandeha dia doniny ohatran'izay le izy dia miary amin'ny ilany maka an'ilay fitaovana na mijanona koa amin'ny parkina ilay tômôbila fa olona iray ihany ao anatiny dia misy jiolahy anankiray motsary milaza hoe misy fantsika eo ambany io amin'ilay pneun'ilay tômôbila dia mivoaka tokoa ilay sofera mijery an'ilay fantsika ao ambadika ao nefa misy fa misy jiolahy iray indray misintona an'ilay entana aty anatin'ny fiarakodia. Tokony mailo ihany zany ny mpitondra fiarakodia rehefa mandeha mandritra an'ireny fitohanana ireny. Marina nisy taloha ilay fitohanana manendaka amin'ny antsy sy ny tariny fa amin'izao fotoana izao efa tsy dia misy fitohanana lavareny be toreny koa fa ny afetsifetsen'ny jiolahy zany misy amin'izao ka raha sendra mandeha irery dia tokony midina foana fitaratra amin'ny côté sasany no sady asiana secret foana ny varavarana. Ivadika lafim-baovao hafa mihitsy sika. Mbola maro ireo tsy mahalala ny atao hoe yoga eto amintsika. Maro amin'ny malagasy anefa no mampiatra azy amin'izao fotoana izao. Andeha ho fantarintsika avy hatrany ato anatin'ity fanadihadiana izay entiny Tsiry Arsoa sy Voararabe ity ary hoe inona marina no atao hoe yoga. Fomba iray entina hitaizana vatana sy hitaizana ny fanahy ny yoga. Ny taona 1970 izy no nanomboka nahazo vahana teto amintsika ary tetsy amin'ny trano kultoraly tetsy Ambodivona no nisian'ny ivitoeram-pampianarana ny yoga voalohany indrindra teto Madagasikara. Maro ireo tombotsoa azo avy amin'ny fanaovana sy fianarana ny yoga raha tsy laza fa tsy ny tombony ara-pahasalamana fotsiny hoy Frank izay efa ho herintaona izao no nanaovana yoga. Taloha matetika voan'ny sersikoaka dia rehefa nanao an'ilay yoga zako dia afaka ilay sersikoaka rehefa nanao an'io za tena liana amin'ny lafiny ara-panahy zany dia nanosianao an'ilay yoga zany dia mba hitaizana fahasalamana kolokoloana amin'ny vatana mba ho lavandro iainana mba hanana ny atao hoe vibration zany. Tsy azo atao aitraitra fotsiny anefa ny fanaovana sy fianarana ny yoga. Mila finiavana lehibe ny yoga ary mila fironana bebe kokoa ny amin'ny natiora. Tsy mivelona fa tsy amin'ny vokatry ny tany natoraly tahaka ny voankazo sy ny legioma ny mpanao yoga. Ankoatr'izay dia isan'andro san'andro ny fanaovana ny yoga ho an'ireo mampiatra azy. Isan'andro amin'ny 3 ka hatramin'ny 9 ora maraina. Tsy ankiato andalovana dingana miisa 5 izay tsy misy azo hitovirana. Tsy ny rehetrarehetra akory no atao hoe anao yoga. Ny antony mantsy dia zao. Ny yoga zany tsara na fantaratra hoe lalana anankiray fahamoazana ny ara-panahy. Lalana anankiray
fa be dehibe ny fomba azo amoazana ny ara-panahy tsy maintsy ilana finiavana io zavatra io. Efitrano malalaka mangina sy milamina ary ahitana tatami tahaka izao no toerana anaovana sy ianarana ny yoga. Ashram izay no fiantso io efitrano io. Maro karazana ny yoga ary miantraika amin'ny fahasalaman'ny vatana sy ny saina avokoa ireo karazana fihetsika na ny antsoina hoe posture amin'ny yoga. Ity iray ity izao ohatra dia sady manasitrana ny aretin'ny voa no manasitrana ihany koa ny fitohanana na ny constipation. Ny yoga aloha zany dia misy karazany efatra aloha zany. Ao zany natao hoe jinana yoga na hoe fahalalana, ao natao hoe karma yoga na hoe adidy, dia ny malagasy io le any malagasy io karma yoga io. Ao natao hoe bhakti yoga, fitiavam-bavaka io ataon'ny kristianina io bhakti yoga io. Dia ao natao hoe raja yoga. Raja yoga dia izay zavatra le ataontsika indray le hoe ary hoe manomana ny vatatena mihitsy. Ny faha-raika amby roapolo ny volana jona ho avy izao ny andro iraisam-pirenena ho an'ny yoga, samba no isian'ny fanamariana izany eto Madagasikara ary ny masoivon'ny Inde eto amintsika no andray an-tanana ny fanomanana izay fanamariana izay. Ny yoga izay kolotsaina indiana raha teo no tena mifantoka betsaka aminy. Izay ny mahakasika ny fanadihadiana iny fa iverina kely teo amin'ny olana mahakasika ireo seranam-piaramanidina eto Madagasikara isika anisan'ny teraka resabe tatoato teo anivon'ny ADEMA. Nitondra fanazavana mahakasika ilay tetikasa ho amin'ny fantarana sy fanamboarana ny seranam-piaramanidina iraisam-pirenena etsy Ivato ny minisy-panjakana misana ny tetikasa ny filoham-pirenena sy ny fanajariana ny tany ary ny fampitaovana. Nolazainy fa hitarina mba ho afaka andray fiaramanidina vaventy maro ary mpandeha betsaka ihany koa izy io ka malagasy no betsaka iasa ao anatin'izay fanamboarana izay. Ho arahantsika avy hatrany ary ny fanadihadiana izay hoentiny Andry Lalaina, Andriamasy, Voara Rabena. Orinasa 12 namaly ilay tolotrasa ho fanitarana ny seranam-piaramanidina iraisam-pirenena Ivato. Raha araka ny fanazavany minisy-panjakana misana ny tetikasa amin'ny filoham-pirenena sy fanajariana ny tany ary fampitaovana io maraina io nandritra ny fitsidihana ny fampirantiana ireo sary sy fitaovana ampiasain'ny fobetor sartan'ny Madagasikara. Tsy nisy afa-tsy orinasa efatra ihany nefa no nafeno ny fepetra izay napetraka ny fanjakana malagasy. Ny alan-darina indray ny iray tamin'ireo satria nangataka fanemorana fotoana anomboany asa ka tsy nisy afa-tsy orinasa telo sisa izany no tavela mba hifantenana ka amita ty asa goavana ity. Telo zany zao ny tonga tao dia misy an'ilay société hoe AFEC, dia misy an'ilay consortium ADP Bouygues, dia misy an'ilay groupe Vinci. Zay zany telo efatra izy teo moa fa le anankiray zay razako aminareo zay hoe niany taloha zay na 12 fa tsy nafena an'ilay fepetra napetraka tsika malagasy manao fepetra araka ireny tolotry ny tsena ataontsika anatin'ireny fa le bebe moa le izy sady mazavatra seranam-piaramanidintsika io mivavahaditsika dia mahafinaritra fa dia samy be fantaina amin'ilay izy daholo fa na raha natsakana sy andavana zay zavatra zay dia miandritsika an'izay ireo teknisiantsika tena manana maizy azy afaka tsy nantso an'izy an'izy tsika fa teknisiana malagasy daholo ny jery any mombamomba an'izany rehetra zany ho avy. Taorindreo dingana rehetra izay narahana ka nafana ny tana ireo orinasa telo ireo dia iroso amin'ny fivirina amin'izay no mikaram-pitso ny komita ny fankatoavana izay ahitana ny solitena ministera fitaterana ny mepate ireo teknisiany ny ADEMA sy ACM ary ireo mpanaramaso ny tsy anara-panjakana ka moka izay orinasa iray amity ty asa fanitarana sy fanamboarana ny seranam-piaramanidina iraisam-pirenena Ivato ity. Rehefa izany dia tolotra ny fanjakana mba hankatoavana ahafahana anomboka ny asa ny volana Jolay amin'ity taona ity ka hatramin'ny volana Oktobra taona 2024. Raha ny surface amboarintsika eo dia any amin'ny 20 000 mètres carrés any zany le ataoko hoe misy fanavozana, misy fanampiana, misy atra vaovao mihitsy. Zay no atao. Dia netretanao ihany koa hoe misy an'le fanalavana an'le piste fa hojerenao zany le izy hoe ataontsika zao ve le zao moa zany amin'ny juillet ahitsika nefa nisy ny teny any fa tokony amin'ny volana Jolay zany manomboka ny asa dia ho raisina amin'ny asa vita any amin'ny Oktobra, farany Oktobra na voalohandohan'ny Oktobra 12 sy 20 zay. Tombony lehibe ho antsika ny fahavitany io asa fanitarana sy fanamboarana ny seranam-piaramanidina iraisam-pirenena Ivato io satria afaka andray an'ireo fiaramanidina vaventy maromaro avy amina kompania vaventy maneran-tany amin'izay sika izany hoe afaka andray vahiny sy mpizahatany maro ka ampidibola vahiny betsaka ho amin'ny fampandrosoana ny Madagasikara. Mahakasika n'izay fifandraisantsika amin'ny any ivelan'izay hatrany.
Nandray mpandraraha teratany italiana teny amin'ny lapany mahazo arivo androany ny Prime Ministre Jean Ravelonarivo. Manam-pahaizana eo amin'ny lafiny angovo io injeniery io ary heverina fa afaka manohana ny Madagasikara amin'ny famolavolana tetikasa mikasika izany. Ankoatr'izay, anisany antondiany eto amintsika ihany koa ny anasany fitondram-panjakana malagasy anatrika ny Expo 2024 izay ho tanterahana any Milan ny voalohan'ny volana May hatramin'ny 30 Oktobra ho avy izao. 50 eo ny firenena andray anjara amin'ny hetsika io ka ny 17 ny volana Aogositra dia atokana manokana ho an'i Madagasikara. Mandritra izany no iresahana ny sehatra rehetra mikasika ny drafitrasa-pirenena ho amin'ny fampandrosoana. Resaka an'izay fifandraisan'izay ihany sika dia hiditra amin'ireo vaovao avy any ivelany. Araky ny tatitra ofisialy io maraina io dia misy 8 ireo afitra somatsara ary 4 hafa kosa namoniany taoriany na rendrehany ilay sambo nitondra mpifindra-monina atao amin'ny ranomasina Mediterane ny aliny Sabotsy ifo alahady lasa teo. Manoloana ity zava-nitranga ity dia nisy avetrany ny fiaonana an-tampony sy ara-potoana no tanterahany vondrona Europeana. Sambo iray mirefy eo amin'ny 20 metatra nitondra mpifindra-monina anjatony eo no rendrika atao amin'ny ranomasimbe any Mediterane ny aliny Sabotsy ifo alahady lasa teo. Mbola mitohy amin'izao fotoana izao ny fikarohany. Anambarany ity teratany Bangladesh ity dia manodidina ny 700 mahery teo eo ny isan'ny olona tao anatin'ilay sambo. Saingy hatreto araky ny tatitra ofisialy io maraina io dia ny 20 amin'izy ireo no afitra somatsara ary 4 hafa kosa namony ainy. Manoloana izao zava-mitranga izao dia nisy ny fiaonana an-tampony sy ara-potoana no kasain'ny vondrona Europeana atao isorohana ireo mpitsoponenana izay mikasa isan'andro amonjy any Schengen amin'ny alalan'ny Libia. Mpitsoponenana izay mariana fa tradoza matetika amin'ny morontsiraky Italia iny. Ankehitriny anefa dia nivoaka tamin'ny fahanginany Rome. Ny lahara-pahamehana ho anay dia ny fiarovana ny maha-olona toy ny fiarovana ny firenena. Tokony hajanona hatreo ny fandroanan'olona hoy ny nambarany lehibe ny governemanta italiana Matteo Renzi. Omelariva ihany dia nisy ny fanambarana nataon'ny vondrona Europeana fa izy ny famorina ireo ministra ny raharaham-bahiny sy ny atany mba handray fepetra mialohan'ilay fiaonana an-tampony sy ara-potoana. Isan'ny hodiniana mandritra ny fivoriana ireo ministra ny raharaham-bahiny androany moa ny mahakasika izany ao Luxembourg raha nambara ny tompona andraikitra misahana ny diplomasia Europeana eo anivon'ny vondrona Europeana. Fa mitohy hatrany kosa ny asa fampiroroana ataon'ireo vondrona islamika no mafisiny ity vondrona ity tamin'ny alalana horonan-tsary vaovao na elin'izy ireo omaly tamin'ireo tranokala jihadista ny namonoana ireto farany ireo teratany Etiopiana miisa 20 horonan-tsary izay nitotosaina tao Libia ny fandonana azy. Ny anamelohana azy ireo dia ny maha kristiana ortodoxa satria ny 7 ponina ao Etiopia dia saika ortodoxa avokoa. Samban'izao no nikely ireo teratany ao amin'ity firenena ity ny vondrona islamika. Amin'izao fotoana izao dia saika mandositra ny fireneny ankabeazan'ireo teratany Etiopiana sy Eritreana ao ireo mitady asa ny Libia ny hafa kosa namonjy any Europa tamin'ny alalan'ny ranomasina. Izay vaovao mampalahelo izany koa no antsika hiady kely afaka fotoana foisika dia resaka miaraka amin'ny rajao ny vaovao ny hafakely misy ihany koa ny vaovao ny kolontsaina sy ny fanatanjahantena aoriana ireto dokam-barotra reto. Miditra ny tapany faharoa ny logité isika misaotra antsika rehetra mbola miaraka aminay ary dia miaraka amin'ny rajao sika ho an'ny androany. Manao ianao? Salama Rezitaina dia mirary anao toizany koa miaraka amin'ny mpijery antsika rehetra misaotra tompoko. Resaka ny fanatanjahantena sika izay anisan'ny vaovao lehibe ihany rehefa avy eo izay fa zaho aloha dia ny miteniteny foana. Mialika rea manolotra ho anao. Indray no ampiteniteny foana androany. Tafahoana tamina ray aman-dreny anankiray olobe ihany filaza azy avy any amin'ny faritra Sava iny any amin'ny toerana misy ny Bois de Rose. Dia ozy izy zao ngely izy ity rajao io Bois de Rose io nireo olona dia hazo anankiray ihany isaky ny hektara anankiray raha betsaka
bois de rosy anankiray zany a no hitanao amin'ny tandra hectare anankiray raha betsaka tena kely zany a tena kely mihitsy fa zany hoe midadasika angambo Madagasikara dia eritrereto izy zao zavatra zao fa raha avelanao manapaka ny bois de rosy io zy ny tantsaha anankiray dia mivarotra n'iny any ampandraraha anankiray a dia mety mahazo vary ohatra nataony arivo-daba izy arivo-daba zany no azony raha manao ny bois de rosy izy fa raha ohatra izy tsy avelanao manao ny bois de rosy io izy dia satria izy tsy maintsy mitady vary ary tsy maintsy mamboly vary a dia manao an'le volovary tavy izy zany hoe aringana dolidoly ny azo rehetrarehetra eo amin'le tandra hectare tafiditra anatin'izay le bois de rosy tapahana dia dorany io tany io dia may daholo zany ny zava-maniry rehetrarehetra io tapaka daholo ny azo a ny kankana rehetra sy ny otrikaina rehetra ao anatin'io tany io zany a maty daholy dia raha mahazo dia mahazo izy io sy amin'io tandra hectare ataony tavy io a 300 daba dia alaivinao sara tsaina amin'izany fa voasarika foana le olona zany anao an'le bois de rosy dia ny olona any amin'iny faritra iny zany mangataka mihitsy hoe avy anao raha nga angalalaka le bois de rosy satria tamin'ny fotoana nampalalaka an'le bois de rosy hondro dia to mahazo amin'ny 376 millions de francs io a isaky ny conteneur anankiray zany ny fanjakana fa amin'izao a raha vao tsy avelanao mandeha zany io a le volan'le mpandraraha zany efa mihitsoka ao ary eo amin'ny volan'le mpandraraha io a mbola misy trosan'le tatsah ny vidianana le satria raha tsy efa lafo netana tsy mahazo vola le tatsah dia ny vokatra zay zavatra zay zany a dia tsy maintsy hitady lalana antsokosoko ireo mpanao bois de rosy manomboka any amin'le tatsah ka manomboka any amin'le mpandraraha dia ny efarano zany a vokany tsy misy miditra any amin'ny kitapom-bola mpanjakana ny vola rehetra zay tokony hiditra tany aminy zany rehetra zany dia mitondratsika amin'le tsy mahay miresaka isika misy miteny dia misy tsy miaino misy miaino fa misy koa tsy mahay miteny zay reo sao ren'le problema tany tsara sotra tany Tsirabe reny dia tsika tsy mba mahay miady hevitra ary tsy tsika olo-tsotra reo fa hatramin'ny mpitondra fanjakana sy ny anana mihitsy hoe tsy mahay miady hevitra tsika menakavy tsy ny hevitra ny atsika no ampediana fa mifandresy lahatra tsika tereko fotsiny zao ianao anaraka ny hevitro dia lany andro eo tsika menakavy kanefa raha ny tena marina tokony ahay ady hevitra tsika dia ny hevitra no ampediana satria tsisy tokony ambo mihitsy akory amintsika hoe zany tena mahay ny zavatra rehetra fa tsy maintsy bika mahay fatambary dia eo amin'izay fomba firesaka sahay a fanaovana ady hevitra zay a mila mahay miaino ianao misy mpanoratra vahiny anankiray zay ny teny hoe raha ohatra ozy izy ka tianao hoe mba hoenona ianao a dia mahay izy aloha miaino a ny olona zay miresaka aminao tsika hoe malagasy aza moa manana obolana zay hoe asa izy tena obolana izy ty hoe zay mangina volamena fa zay miteny a varahana ka zany izy a misy fahaizana ilaina rehefa miteny fa fahaizana ihany koa no ilaina koa rehefa tokony angino dia zay a mba hifampizarana amintsika menakavy mahaiza miady hevitra raha olona manapatapaka anao rehefa mba maneho hevitra ianao raha olona tsy miaino anao rehefa mba miresaka aminy ao laza mandany andro amin'ireny loatra an'ireny satria reny zany le sady tsy aino a ny tsy afaka handray ny hevitra ny hafa fa tsy anao afa tsy ny azy any fa ianao aza mba miditra amin'izay tilikambo vitsivitsy atolotra atsika tsy dia lavitra na Tananarivo ambamba mivoatra kely misy avaradrano a dia misy any amin'ny faritry tasy any a no aseho atsika tahaka zao hita voalohany zao io tompoka dia any Ampangabe lalana makany Tsirabe iny am'le toerana fambolekazo ry tendrombohitra ry zao le arina andrina ry ambadika ry a dia jereo ihany koa le tilikambon'le olona fa efa tsy maka eo ampovoantsony a fa somary kely somary makasisiny fa manao lalao an'le hoe asymétrie io a fiangonana Parobe famonjena eto an-tampon-tanàna Antananarivo tsy dia avo fa tena vita amin'ny vato hatrany ambony hatrany ambany
io ndraiky kosa dia ekara anankiray raha efa mandeha iry midika iry anao anapasika dia mahita azy amin'ny akavianao ry zao ny havana tazantsika ry ny assurance ny havana eny ambody rano ampifoloa io akaikin'ny hôtel restaurant étoile rouge voangana ihany zao fiangonana zao tompoko fa tsy de voaela ty ndray a dia fiangonana anankiray a fitsika hoe misy io a eny ampahidra-lambo afara-drano izy io a ambony kely nambodra biby misy tongony efatra ohatr'izao misy tongony efatra ohatr'izao io a hatrany amin'ny farany ambany a dia mivaravarakely miova isaky ny étage dia ny ety ambany izy carré fa eny ambony izy efajoro dia io ihany koa tompoko a azafady diso a ity no fiangonana efitsika moa fa le izy tonga ny taloha teo a dia fiangonana fivoazam-panahy zay fa samy eny ampahidra-lambo daholo a zany resantsika zany ampahidra-lambo a eny akaikin'ny Niderlande a radio Niderlande le misy antenne be dia be ny tarata amin'ny volon'ondry io a eny ny tsy lavitra azy lalana makany amin'ilay amboaty mamanina izy io tsy dia hita amin'ny arabe fa somary milatsaka dia ity ndraiky kosa dia église katolika any Ampahimanga Arivon'ny Mamo 12 kilometatra mialana Arivomamo misy an'izy io a tsy dia ho ela ihany koa fa voangana ny 10 taona angamba ny orenan'ny fiangonana io satria efa hitako ihany koa ny tilikambo sy ny fiangonana io a taloha fa dia naorina vaovao izy io zany amin'ny fotoana zao a somary ivaiva ihany koa kanefa dia tsara fototra sady mafy tsotsotra io kosa dia eny Ampanefy Atsimon-drano fiangonana ekara eny Ampanefy Atsimon-drano izy io a eny akaikin'ny soaviny eny zany apefy zany faritra nisy mitondra drano toerana avo izy zany toerana avo fa ny fokotany midadasika ary ny akabiazan'ny mponina dia ny faritra iva nisy amin'ny olona hatramin'ny 700 mahery a nitraboina tamin'ny faritra apefy iny a dia namangy ny mpaitany lazana voteny moa zany ny tena dia nararoatra nakasary tilikambo ary manaraka ao zay ngamba ny tsy fantatro dia io koa mifanakaiky amin'ny ao a mbola Ampanefy ihany koa io eo amin'ny tanàna anankiray moa matetika dia fiangonana anankiroa farafahakeliny a io koa zany ny FCKM Ampanefy nisy any toerana anankiray nanaovanay tournage Malkila reny fiangonana reny misotranao rajao mitondra an'izay sary vidividy zay a toizantsika ihany ny logité natapany faharoa ary resaka ny fanatanjahan-tentsika. Pour un bien-être et une bonne forme, pensez à Beauty Center Antanmen dans le JT. Zay noresantsika voalohany mihitsy satria anisany vaovao lehibe eo amin'ny kitra malagasy nontranga avo-ahositra ho tompon-dakany Afrika eo amin'ny lalao baolina kitra lalaovina eny amin'ny fahatorapasika ny Barea-ny Madagasikara ary tsy vitan'izay ihany koa fa io fandresena ihany koa dia mitondra azy ireo avy hatrany amin'ny tompon-daka eran-tany izay ho atao any Portugal mitondra ny andinindininy sy ny fizotra izay lalao izay Andry Lalain'Andriamasy. Voaositra tompon-dakany Afrika amin'ny baolina kitra laovina amin'ny torapasika na beach soccer ny Barea rehefa nandavo ny équipe sénégalais omaly ariva tamin'ny aloha famaranana izay natao tany Mahé renivohitra no Seychelles. Ny rava-tsala ray noray ny équipe rotonta nandritra ny fe-potoana ara-dalàna 12 minitra intelo niditra sy fanalava-potoana voatery niditra tamin'ny tir au but. Nisongadina tety Jorialy mpianatra tsatokazo malagasy izay nasakana Dakaroa ka nazahoantsika ny fandresena tamin'ny isa roa no ray. Lasantsika noho izany naram-boninahitra mahatompon-dakany Afrika. Ankoatro dia voaositra mpianatra tsatokazo mendrika ihany koa i Jorialy ary voaositra mpilalao mendrika nandritra ny faninanana Itoky mpanafika malagasy. Marina fa efa lasantsika ihany koa ny amboara ho an'ny fananana Kosafa Cup izay natao tany Seychelles ihany. Raha zoina ny dingana vitantsika tamin'ity beach soccer ity dia efa nitelony izay ny eritreretintsika fananana afrikanina saingy ny tanàna larina faefatra tany ny taona 2021 ary larina fahena ny taona 2022. Tamin'ity taona ity kosa dia nandresy ny équipe afrikanina tatsimo isika nandritra ny fanitsanana ao amin'ny faritra tapany atsimon'ny Afrika ka tafita hiatrika ny Tchad. Ny tanàna larina voalohany tsika tamin'ny fanitsana isam-bolona tamin'ity Tchad natao tany Seychelles ity rehefa nandresy anisa 7-9 ny Ghana sy nandavo an'i Sénégal tamin'ny isa 3-2 ary nanilika ny Maroc tamin'ny isa 5-5. Ny amafy ny aditsika nomboka teo amin'ny lohamana sadalana satria efa tany aorian'ny tir au but vao nandresa ny Côte d'Ivoire. Dingana sy vokatra goavana ny taranja baolina kitra malagasy zao
ny alarobia zao no voalaza fa atongava ny tompon-dakany Afrika tanindrazana mazava azy fa hanomana ny fiadiana izay tompon-daka eran-tany atao any Portugal ny 9 ka hatramin'ny 20 jolay ho avy izao ny ekip-pirenena malagasy. Dia fifaliana tsy misy ohatran'izany aloha zany fa dia miaraba ny zala manokana satria mba hanapakatra ny moral atsika fa izao zany zavatra miandry atsika manomboka zao zany zao dia tokony ho tazomitsika mafy io anarana io tsika aloha efa manana tombony satria izay hifanena amintsika zany zao a raha ny ety Afrika dia fa tsy maintsy miorooro hoe le tompon-daka reo efa manana an'izay tombony zay zany tsika fa tokony tsy sangisangy nefa hoe zay tompon-daka dia mandromandry tsy lavoloha petrapetraka mora foana fa arakaraky ny azahoana ao an'io titre io maka ny titre io tompoko dia moramora fa ny miazona an'io titre io hienjana lavitra noho zay ka dia samy miezaka fa raha izao no mitoy a hatramin'ny entraîneur rehetrarehetra ny andafy rehetrarehetra any mety aty Madagasikara ny entraîneur zalafy toazitsika le titre ka za zao mangataka mihitsy fitondram-panjakana io zany zao mivoatsika taka ny tsipoka ny be koa voatsika taka ny inona ihany koa le sport ry lavakely le kickboxing reny tena iangaviana raha ngamba tena toany mafy mihitsy io a somary iangaro kely mihitsy a ao amin'ny volam-panjakanao sy ny karazany dia aleo iroborobo mihitsy dia mba tsika no tompony a tsika aloha aza maninana hifaninana amin'ny brésiliana sy ny espagnol sy ny firenena hafa kosa amin'ny resaka baolina kitra iny ambonimbozaka e fa aloha reny ho andry zala aloha fa ity zany so mivoatsika dia io ampiratina dia io no mampalaza antsika mihinan-kavy dia samy andro ny amin'ny volana jolay avokoa isika rehetra zay atrehana zay fiadiana tompon-daka eran-tany zay fa iverina kely eto an-toerana aloha isika eo amin'ny baolina kitra fiadiana zay tompon-daka nanalamanga indray ity horesahana ity satria vita omaly ihany koa ny lalao miverina eo amin'izay fiadiana tompon-daka nanalamanga izay na dia samy nandresy azy ireo ekipa vavety izay mitana ny laharana ambony vonjomaika dia saika tamin'isa tery dia tery zany arak'izao tatitry andro lalain'Andriamasao saika tamin'isa rainy ohatra avokoa ny voandro ekipa vaventy mitana ny laharana 4 vonjomaika voalohany tamin'ity andro fahatelo ny lalao miverina iadiana izay tompon-daka nalamanga taranja baolina kitra ity isan'ireny Anaïsa Demana ny lohan'ny STK Akadimbahoaka tamin'ity lalao farany izay natao teny amin'ny kianjan'ny Carion omaly tolakandro ity penalty azo ny ekipa Antsiranampiaramanidina tany minitra 2 nanomboan'ny lalao noho ny tokoan'izy ireo ka nananana fanafiana totoafa azy izy ireo dia tsy nakobana ny raton'ireto tanora ny FJKM Akadimbahoaka ireto mihitsy hatramin'ny minitra farany saika tokoa ny Rino Silolody mba mindrisina azy Florent hatramin'ny farany nefa nikanjana STK Akadimbahoaka teo aloha ihany koa dia efa tany amin'ny minitra farany tsiravany lalao vao nakobana ny raton polisy ny LGK plus saika voatanany Kospin Nadsala ny tompony amboara Madagasikara farany ary efa saika resin'izy ireo mihitsy azy fa tsy mbola nambitana ireo polisy ankoatra dia tamin'isa tokanarina ohatra ihany koa ny voantana formation FC Opandresy ny lanolona Team FC lalao izay natao tena mikanja Beomasina teo alohan'izay indray dia efa nitaria miaramila tamin'isa ronoatra ny FC izay mitana ny larina voalohany vonjomaika vao nanenjika ka nasala ny isa ihany tamin'ny minitra farany ronorony ny isan'ny sarany ekipa rotonta farany teo mivokatra hafa kosa dia nomontsana Mama FC tamin'isa 10 ny Ezami ito ny alakamisy ho avy izao eny mikanja Beomasina sy kianjan'ny Larobia ity fiadiana izay ho tompon-daka nalamanga ity tena tsara rangaha le baolina rehefa tsara ny terrain tsara ny bozaka ny terrain ararotana fotsiny aloha ka manarotra kely mikasika an'le Portugal zay andresantsika anjara rehefa avy eo a izahay tompoko a raha ny tenany manokana dia vonona mihitsy a amin'io any Espagne io Portugal zany any Portugal azafady anohana ny Barea amin'ny ekipa manao baolina ambony pasika zay a dia raha sitraka reo a dia vonona mihitsy ny andeha zay a fa tsy hikarama fa eto maimaimpona zay peda be mihitsy ny namana tena vonona ny amin'izany a anohana satria mila fanohana an'io a asa mieritreritra manana titre dia marina zany satria tena mbola ady lehibe ihany koa ny tongany hafa indray ny ekipa ho hitany izay ny amin'ny fanatanjahantena ivadika kely eo anatin'ny oyanao sika alohan'ny resahana insolite fahalalana kapeny sady hanomezana tsika ihany koa izay fahalalan'izay no antanina hoe antanina ny olona eny an-dalambe eny hoe fantatsika ve no an'ny androany manokana ny aviany ilay anarana hoe Antananarivo samy manana ny eritreriny ary mino fa efa betsaka ny resaka samy nandeha teny iza no manana ny marina inona no hevitra miparitaka amin'izao fotoana eny an-dalambe eny Tsiry Arsoa sy Stéphane Rakotomalala no nandray feo antsika rehetra
avy amin'inona natonga ny anaran'ny Antananarivo hoe Antananarivo? Misy hoe Ranivo misy ty izy arivo la moa le zay. Zay no mipetraka teny Andohaly. Dia zay natonga ny hoe Antananarivo. Avy amin'ny alalan'ny Andrianampoinimerina. Izy namorona an'izay anaran'izay? Andrianampoinimerina. Io dia hoe arivo la tsy maintsy indray andro. Andrianampoinimerina. Avy amin'izany hoe zao tondra tamin'ny fanjanahantany Andrianampoinimerina. Tondra miaramila arivo. Dia zay mba hiambina an'ity tanàna ity. Dia zay mba na Antananarivo sady zany. Tsy fantako ve tsy izay tantara taloha tany tsy fantako. Dia hoe fonenan'ny Arivolay. Arivolay izy tafika tamin'izany fotoana izany. Ilay anarana hoe Tananarivo? Ville sa hoe ahoana? Tananarivo ville. Dia zay no tonga ny anarana? Izay aloha ny zava-patako. Hoe iza no nametraka an'ilay anarana hoe Tananarivo? Tsy fantatro aloha. Ohatra hoe tantara le aka asaradama vary izy zay Andrianampoinimerina tena tsy tadidiko fa mila tafika zany vatandelahy maromaro andeha anafika ampandritany zay nilazana azy taloha anafika any Menabe any faritra andrefana zany dia nanangona miaramila teto Antananarivo dia zay le hoe tanàna an'ilay Arivolay dia nandeha satria iakandrefana reo zany nitafika iakandrefana ry zareo dia nipita teo ampita tafika rehefa afaka teo ampita tafika izy dia nandalo tanàna anankiray tany vao tena feno arivo le olona feno arivo dia nandeha nanomboka nanohatra ny teo imamo ny imamo moa dia manomboka amin'ny université Tosikiny dia nanosika zany ny imamo satria ny imamo tsy merina nanosika ny imamo dia tsy voatosika ry zalahy dia izy hoe imery tsy atosika resin'ny zalahy zany ny imamo teo université Tosika falifaly ry zalahy dia nisotro taoko izy dia mamo izy atao arivo mamo dia jenijenjiny izy zany nandeha tamin'iny lalan'iny tany miarina arivo izy tany izy vao mifody niarina tany ny arivo dia raha tsy diso am'toy le tantara tonga izy hatrany Tsiromo mandidy hoe nisy miara mpanjaka anankiroa no tokony hipetraka atao dia hoe tsy anankiroa no mandidy dia tany izy nanitsy nidina tonga tany Malaimbandy tany nisy problème na Malaimbandy nisy resaka sipy izy zay niaraka tamin'ny mpanjaka tany fa mpanjaka koa moa manambady isaky zay aliandrehetrarehetra ty zay ny politika miandry vazo miandry sipa vazo to sipa zany ny fandehan'iny zany hoe nitoy tany foana le tantara dia nandeha tany alavitra tany fa raha ny teto raha zay moa zany tantaran'iny lalan'iny fa raha ny teto Antananarivo manokana dia ny mpanjaka Andrianjaka no nametraka n'ilay anarana hoe Antananarivo tamin'ny taona 1910 izy no nitondra ary nametraka rova teo amin'ny faritra Analamanga izy tamin'izany fotoa izay io zany no anisan'ny hoe faritra vohitra avy indrindra ary nametraka rova teo izy tafapetraka ny rova araky ny tantara dia lehilahy arivo isa no napetrany hiambina ny rova io tamin'izany fotoana izany moa izy vao nandresy ny mpanjaka Vazimba Rafandrana ary natao hoe hiaro amin'ilay Vazimba zany no tena nametrahana an'ireo Arivolay reo dia izay no nametrahany ihany koa ny anarana hoe ity zany no tanàna ny Arivo Antananarivo izay Arivolay izay nipetraka zany nanomboka tamin'io fotoana io tao alohan'izay dia efa arak'izay voalazay nisy ny fiantsoana hoe Analamanga teo amin'ny vohitra kely io ihany diso daholo zany le zako teo tsao daholo zany reny toko taloha zany dia efa nisy ny tsao indrindra le hoe natao asoavana tany soavina andrina mpanjaka
hoe tsy vita saovana ty andriny ty tsy vita saovana tena atao saovana atao diso tompoka reny tompoka. Izany hoe raha le toy an'le tantara ny teneninao tao izay indray tsy fantatro ny famarinana hoe mety nivoaka tao tokoa ve le arivolahy natao hiambina dia mety nandeha tany Imerintsiatosika sy ny sisa rehetra tany ny fotoana ho hitantsika indray ny toy an'izay tantara izay. Hivadika andeha ho any ivelantsika ao anatin'ny Insolite. Insolite izay iresantsika mpanamory anabakabaka ny filaza azy moa astronaute raha amin'ny teny vahiny asa raha izay madika azy amin'ny teny malagasy. Terry Wirtz no anaran'ity lehilahy ity 77 taona izy ary mitoby any anabakabaka izy efa nanomboka tamin'ny volana desambra 2024 teo tsy miverina ety an-tany izy raha tsy amin'ny volana May ho avy izao izany hoe May 2024. Anisan'ny tena fialamboliny indray kosa ny makasary eny amin'ny lanitra eny tondra afaka tsara izy mazava ho azy anisan'ny sary ray ny raisiny ohatra hitantsika kely amin'ny fahitalavitra io ny zanany vavindray kosa dia tia tany ary mahafantatra an'izay fitiavany fakana sary izay ary nanapa-kevitra izy fa hanoratra andefa afatra kely ho andrainy avy eny amin'ny lanitra eny ho azony sary inona ny fifandraisan'izay rehetrarehetra izay aloha ny fanadihadiana no hitantsika satria tovovavy zanany vavy mbola tanora dia tanora io dia nahazo ny fanampiany orinasa Hyundai amin'izay fandefasany afatra izay. Stéphanie 13 taona izy no nanao ity soratra miendrika sary ity. Io ihany koa no nampiasaina napetraka teo ambonin'ity tany efitra lehibe dia lehibe ity lasa sary amina tany mirefy 7,1 kilometatra toradroa. Tsy fahafahan'i Stéphanie manoratra ho an'ny rainy izay astronaute mpanamory anabakabaka hono izao mba nofinofiny izao. My name is Stephanie. I'm from Houston. Stéphanie no anarako avy any Houston. Asa tsy dia mahazatra no ataony ndraiko eny anabakabaka izy no miasa ary mipetraka eny mandritra ny fotoana maharitra. Eny amin'ny zanabolana iray no misy any Terry irainy ary raha ny filazany dia tia maka sary ny irainy ka ny tanjona dia ny azahoan'ny irainy sary ilay soratra ho ataony ety an-tany. Ny orinasa Hyundai ary no nanao izay atanteraka izay tetika azy izay. Manampahaizana japonais, frantsay ary amerikanina eo amin'ny geografia, ny fanaovana sary sy ny fankatsary no niara-ny farimbona anatanteraka n'io sary lehibe dia lehibe io mitovy tanteraka amin'izay nosoratan'i Stéphanie. Fiarakodia 140 no nampiasaina nasiana fantsika ny kodiarana ary dia ireo no niodina nanaraka ny lamina rehetra hanao ilay sary. Vu les possibilités de pluie, les possibilités de vent, satria mety isy ny orana na andrivotra mifofo dia tsy maintsy natao aingana ity azy ity ary tsy haritra ela ihany koa. dans un temps très limité. This is a huge project. It's bigger than anything I've seen before. Asa goavana be izy ity ary ity no ngeza indrindra tamin'izay ataoko hatramin'izay. Nahazo ny mari-pakasitrahana Guinness Record amin'ny sary lehibe indrindra natao tamina kodiarana tokoa ity sary no karakarain'ny Hyundai ity. Tafita tokoa ny tanjona satria dia azo ny Terry sary ilay soratra lehibe ary dia nandefa afatra izy nisaotra ny zanany sy ireo mpikarakara. I'm happy that he could see it. Mino afa betsaka ny zavatra hitan'ny iraiko eny ambony eny sainginy kosa angamba no tena ampietsi-po azy indrindra hoy Steph teny an-dalana hody. Soratra any ambony fasika koa iny fa dadany hitanao le isika menakafo taritina ao anatin'le fihetsem-po hoe Steph zanany vavy dia tian'le rainy dia resaka sary fao ambadika rehetrarehetra ao midoka resaka fiarina rehetrarehetra za fa mahafinaritra aloha satria dia izay tokoa no antony idiran'ny Hyundai tao anatin'ilay resaka misy satria hoe ny fiaran'izy ireo no ampiasaina dokam-barotra ao an'ilay fiara ihany le izy fa tsisy resaka Hyundai mihitsy teo tsisy resaka anina fa ny sao dia miteny loatra koa ka za tsy ambola ty amintsika tsinon'izy eny hivadika kely ao anatin'ny kolotsaintsika. Ny kolotsaina izay tonga dia nomezantsika ny fitenenana ny rindra tahiry mitondra n'izay vaovao izay. Rehefa vita ny fanadinana an-tsoratra dia nilahatranao ny fampiarana ireo ankizy rehetra nanaraka ny fampianarana ny mozika amin'ny safidiany tsirairay avy tao anatin'ny 3 volana voalohany.
Manoloana ny mpitsara sy ireo mpanotrona ny mpianatra miaraka amin'ireo zava-maneno izay efa vonona ihany koa. Raikitra ary ny fanehoana izay nianarana toa ny Anne Valsoa izay nisafidy ny violon. Nisafidiko anaovana violon satria tiako mitendry violon amin'ny corde. Moramora ihany. Koa satria malalaka ny safidy amin'ny zava-maneno ianarana dia isan'ny be mpianatra ihany koa ny piano. Amin'ny fanadinana azy dia efa nanomana ny mpiadina talohan'izao. Sarosarotra kely satria tokony mianatra isan'andro. Isaky misabotsy. Le afa mitendry piano mety tsara. Fa zaho aloha nataotra kely nanao piano. Sady nanao diso. Toy ny taom-pianarana ihany dia mbola misy fanadinana iray amin'ny 3 volana faharoa ary hofaranana amin'ny fitsapam-pahaizana farany izany izay ahazoana mari-pahaizana. Tamin'izay indrindra nahatonga an'ilay hoe EGM natao conservatoire de musique, izany hoe misy programme ao anatiny, misy ihany koa examen trimestriel ary misy ny diplôme izay ho avoakan'ny EGM fa eo andalana mpanantanterahana izay démarche zay zany eo amin'ny lafiny fanjakana izay zao amin'izao. Folo taona nampianarana ny mozika ity sekoly ity ary dia niatrika ny fanadinana avokoa ny ivotoerana rehetra misy azy ireo na ny eto Antananarivo na ny any amin'ny faritra ho an'ny Androany. Conservatoire mihitsy no vinavinain'ny tompon'andraikitry ny EGM atsangana eto amintsika mba ahafana mandalina ny mozika ho toy ny lalam-piofanana hafa, andala ny dedikasio izay mahatratra 50 tapitrisa ariary ny fandaniana tsy maintsy atao amin'izany. Izay tena mbola betsaka tokoa ny azo atao eo amin'izay resaka mozika izay sy ny fampianarana mozika izay. Tena ilaina. Tena ilaina. Izay ny mahakasika an'iny efa ho tapitra ihany le JT fa mialoha ny tena hamaranana dia fisaorana kely no alefa antsika rehetra izay mpanaraka ny Dreamina izay mbola mihabetsaka sy mihabetsaka hatrany ao amin'ny page Facebook ny Dreamina manokana tamin'ny asabotsy teo no tody rahetsy ny isanareo izay nanao j'aime na nanao like an'ity page Facebook ny Dreamina ity araka izao isa hitantsika izao dia ny isa androany manokana io zany ary dia isaorana be dia be isika rehetra izay mpanaraka ny Dreamina eto amin'ny Facebook na eto amin'ny télévision na aiza misy antsika rehetra. Dia izay koa no amarana an'io JT raha zao inona no resaka farany? Ny resaka farany fandraisana teny am-piandohana ihany maiza miendry olona miresaka aminao raha tianao mba hihainao anao koa io olona resaka aminao io. Veloma matapoka. Dia manome fotoana antsika rehetra raha mpitso indray afaka fotoana fohy dia person of interest ny série izay hoarahanareo tahaka ny isaka alatsinainy dia série no hitantsika le JT raha mpitso indray amin'ny fitora sasany. Veloma matapoka. Tonidan dia miasa avy hatrany amin'ny nefinao. Tsikitsiky no nanaranao le JT miaraka amin'ny Tonidan. Tonidan, du tonus pour vos dents. Telma, safidiko numéro 1 malagasy nanotra ho anao teo. Arrivage goavana ao amin'ny Brico Center Beoziry. Le JT miaraka amin'ireo entana vaovao ao amin'ny Brico Center. Kistec Supreme Center, Beorirke Box 501, 4e étage. Vous présente Jereo ampilaminana le JT miaraka amin'ny Moskila.